hanompo vazaha. Hoy ihany vazaha e. Zay tsy hanompo vazaha. Ary iny zay e, ary iny zay e. Miarahaba antsika rehetra indray tonga soa eto amin'ny Vaovao Malagasy. Antsika androany tsy dia ho be resaka sy tantara be loatra fa asehoko anareo, asehontsika ity zavatra tranga tena mampalahelo ao Madagasikara amin'izao fotoana izao. Aiza antsika vahoaka? Mila antsika ny vahoaka Malagasy izay tonga saina amin'izao fotoana izao satria manjaka ny didy jadona, manjakana izao ny fampiasana ireo miaramila, zandarma, polisy mba hanakanana ny hetsika izay ataon'ireo kandida 11. Nandeha manko solontena 11 ireo nandeha tany amin'ny kianja Mahamasina izay handeha haneho hevitra hivory ao anatin'ny trano nefa avy hatrany tonga dia feno miaramila na zandarma no nanakana teo amin'ny vavahady ary feno hipoka ry zareo tapenan'ny zareo nisakanana zareo le lalana ka niteraka Fikorontanana kely fa ndray kosa ireo kandida sy solontena kandida ireo dia anatin'ny fahendrena tokoa. Zay olon-kendry tsy nanao bodongerina hoe tsy nandeha direct hoe tabataba fa niresaka am-pilaminana mitady lehiben-dry zareo ka ity no video manamarina izany fa tena trop trop time is now, il est temps hifohazan'ny Malagasy fotoanany izao. Aiza tsika vahoaka malagasy zay mahatsapa tena, andao fa fotoana izao. Inona mbola andrasantsika amin'izao mahazo an'izao firenena izao? Jerentsika ity video ity fa tena mampalahelo, ny olona tsy handeha hikorontana fa handeha hivory anatin'ny trano ao Mahamasina. Oh rangaha reto e! Oh ry gendarme! Oh ry police e! Oh ry miaramila! Ianareo reo ve dia ahoana marina mahazo baiko sa tsy ao anatin'ny tsy tonga saina ve nareo? Olonareo anie havanareo, olonareo anie namanareo, olonareo teo amin'ny fitondrana, olonareo koa ampiasiny mbola hitondra fa tsy hoe nareo ataon'olona fitaovana ka ity misy video izay asehontsika fa tena mampalahelo ny zavatra situation ao Madagascar amin'izao fotoana izao ka mazotoa miheno hatramin'ny farany fa tsika androany tsy dia ho be resaka fa haneho ity video tena mampalahelo dia niseho teto Mahamasina ity. Misaotra nihaino miheno hatramin'ny farany. Iza ny lehibe anareo? Iza ny lehibe anareo fa manjary manahirana le izy raha vao tsisy. lehibe eo manjary. Tsisy mi-discute eo, point barre tsy miditra. Ah, ianao nga ianao nga lehibe, ianao nga lehibe. Ianao ny lehibe an'le olona. Zay ka eh sokafinareo le izy a, zay candidat hangataka fotoana amin'ny directeur hoe rovina zay any afaka manofa an'io indray. Zany mety ny olona dia aleo ty hanontany azy. Fa manjary Zay nge milamina e. Zay nge milamina e. Fa aleo zay hiditra ao a, hanontany eo fa tsy azonareo sakanana le hiditra ao. Aiza ny lehibe anareo? Lehibe anareo koa tsy hita zay lehibe eto. Way vavahady hidiranay candidat dia aleo le olona eo aloha. Satria zay haka rendez-vous. Zay. Fa tsy azo sakananareo le vavahady satria hatramin'ny io tsy avelanareo hiditra ao zay haka rendez-vous zay hijerenay rahoviana anay mba fotoananay miditra ato. Aiza ny lehibe anareo fa misy lehibe ve nareo reto? Iza ny mpanapa-kevitra eto sa tsy manapa-kevitra? Anao amba tsy misy tsy loatra ianao tsy afaka manapa-kevitra. Iza ny mpanapa-kevitra? Iza ny lehibe anareo eto? Zay nge tsy vory alinina e. Mangataka fotoana fotsiny Iza ny zay. lehibe anareo? Iza ny lehibe anareo takanay rendez-vous ao fa tsy kananareo le vavahady idiran'ny olona. Ha? Zany eo reo olona reo avy aloha zay hiditra any amin'ny rendez-vous. Tsisy lehibe ve nareo reto sa inona sisa lehibe anareo reto avy eo? Ha? Iza lehibe iza lehibe anareo reto? Ha? Ampy zay ahoana? Aiza mba alaivo sary kely zalahy reto fa maka sary antsika. Aiza ny maka sary antsika reto. Reto gendarme reto alaivo sary kely eo daholo teo fa tsy rangahy izy kely. Tsy ho any Frantsa mihitsy nge nareo e! Manjary manjary manavahana arabe fotsiny mihitsy. Be dia be ny tena voalohany ireo. Yo que está ayer solo fui una. Tairo ary e! Tao ary e! Tao fanaovana azy. Tany zay rahoviana ny malalaka satria za mihitsy no nanontany tato dia hoe malalaka androany dia tampotampoka hoe tsy malalaka tampoka dia nanontany zay hoe rahoviana indray ny malalaka afahana maka Rahoviana ny tany daty dia miala fa nareo no tsy azo teny e. Tany fotsiny zay dia lasa zay. Zay efa misokatra dia zay zay efa nahazo daty dia efa lasa mihitsy. Mampanerana an'ireto reto ny mampanerana Tsy maintsy iny lalana e, fa sinika ny ary e. Tomobilinay fa mitsidika any daholo. Aleo fotsiny zay andeha e. Aleo zay andeha fa tsy avelanareo zay dia. Reba! Io, io manao solomaso io, io! Io, io, io manao solomaso io e! Nanao autorisation izahay e. Nanao autorisation izahay. Azavao soa ny atao. Ianao ve matahotra olona e? Ao moa mba sokafy e! Vetivety fotsiny ange! Zay nge tsy ela e! Ao moa e! Ao moa frera! Ao moa Pascal e! Ao moa valy Pascal e! Tairo rangahy, tairo e! Alao hifanao e! Aza atositosika izy a! Alao famono e! Tairo le ty fa samy gasy e! Samy nosoran-dreny menaka io elah iraka vazaha zay gasy. Verina 47 ny tantara letsy. Aza andefa an'ilay zavatra le. Alao mora nga zay hiditra. Alao le cagoule e! Roa avao ny nataonay aminareo a. Fangatahana raika, candidat-nay io, président-nay io miditra etoa, zahay mipetraka eto. Raiky zay. Faharoa, ameo lalana zahay andeha arika. Tsy hoe hiantso sy miteny fa fangatahana nenay. Malagasy le miteny e! Malagasy le miteny e! De manino? De manino? De manino? Tandremo! Tandremo! Olona vazaha ve le tsy narovan'ny laisa le Aiza ara le atidoha le Sao ve tsy isan-tafika le Tsakiala io a! Tairo angaha hatramin'ny farany tonga. Reto mpamadika tanindrazana daholo. Raha raisy iray dia sahy ianao za. Fa tsy entin'ireo rehetra rehetra ireo. Zavatra ny jerijerenao. Raha raisy iray dia sahy hoa. Ndao ery. Dia asoro iny tenue iny. Tanindrazan'ny lahy lesiko amidin'ny lahy. Eo a. Ireo kandida ireo voapandeha hevitra. Omeo lalana any izy e. Sehoany ho an'izay ho any. Andeha tsirairay le candidat ho any ary. Aleo le candidat andeha tsirairay ho any. Tsy zana-bazaha akory fa mpamitra taim-bazaha. Dia mba ataovy an-tsaina, mba miarahana any lavitra avy any. Milamina tsy manara-dalàna mihitsy fa fahatsiarovavitra ny fiainana Vahoaka lava. Bahanany ato ohatran'izao ihany koa. Allô Ety Mahamasina zao moka aloha vetivety fa misy atoloka kely. Mandika le moto moto. Lalana le moto e. Lalana ve aty? Zao le moto, zao le moto. Ame lalana le moto e. Zay ho antsika mpanaraka zany. Bloquer-le. Aza bloquer-le olona. Latiny efa miambina. Madama fa aza mikorana. Bloquer-le. Oh. Tsy lavitra eto amin'ny rond point izay. Efa nosy mihitsy. Dia lasa Aloha ilay mpanao gazety esana aloha nareo e. Samy hafa, samy hafa raha Iza ilay iza ilay sary Allo. Aza sekoly président. Eh. Ah, ila ilay ataka larva. Mpanompo bazaha. Efa vorinareo tery ilay olona mbola vorinareo eto indray. Miala tsiny amin'ny mpanaja olon-dehibe. Ny mpanaja. Maro loatra zany raha idiranao zany. Aleo zay manao déclaration, manomana déclaration zay anie. Ka nareo le zavatra ifanarahana ery, monsieur le ministre, ny ifanarahana ery aloha zavatra vaovao ataonao eto. Miala tsiny ah. Miala tsiny ahoana ry colonel? Eh, ramose azafady ah. Ah. Moramora. Ah, moramora samy afa niataka tsy avy anao tany vavahady ke zay nareo. Tsy tezitra ke alefa Voa foana ny tomobile. Ah. Calme daholo e. Calme. Resaka mpanao gazety ianareo. Oui. Mamparitaka ilay olona dia alohanareo. Ah! Ahoana paritaka ina ndeha zao mana? Azafady, inona ilay olona ato azafady? Ay, dia mangataka anao monsieur le député. Manaja, fanatsika. Aleo manara-dalàna samy fanaja rehefa fanaja. Nareo ve tsy manara-dalàna dia mba ataonay koa zay mba Aza ataonareo. miteny anay ianao hoe tsy manara-dalàna ramose azafady. Tsy manara-dalàna. Mazava hitanao fa zao va dia mbola mandray baiko any ianao e. Tsy dirako zay ramose. Dia tany miala rehefa tsy mety. Ahoana anao tsy mpanao gazety no resahanareo eto an, le olona ambiny eo miala. Tsisy miala eo. Mbola misy Tsisy miala eo. Tsisy miala eo. Zao aiza ny tomobile zao aiza. Monsieur le député. Anay koa. Anao vao vita, za tsy vao vita. Tsy fantatro ianao vao vita. ianao e. Raha tsy voafidy ve ianao Aza dia mety manao olona zao hoe. Anao vao vita. Zay colonel Paris. Aleo zao déclaration. Ah, déclaration nareo. Mihevitra amizay, mihevitra amizay. Mba memora kely ny mpanao gazety. Mihevitra le gendarme le. Aleo hevitra le gendarme aloha e. Manosika anay memora. Toerana le mpanao gazety. Atao foana zany. Iny colonel Yakatino. Aiza le mpanao gazety? Ok, raikitra zay. Ny appellation colonel azafady. Raha mba mihevitra kely nareo ary. Dia mba malaina. Mpanao gazety raha mba mihevitra kely nareo. Dia mba mahasary daholo. Zay ary, ok zay. Ao le mpanao gazety e, ao le mpanao gazety e. Mandroso nareo e. Tsy mihetsika anareo azafady e. Ah, mba mihevitra kely mpanao gazety. Mpanao gazety e, ao le mpanao gazety e. Tsy hoe mamono tena ao aloha. Zay, eo, tsisy mihetsika intsony. Hey. Ao ary. Lazao ve ary. Aleo malalaka le candidat-tsika. Ray aman-dreny ve tsy Lalaka ary. Ao ary, top ary. Zay. Akaro candidat. Zao. Malalaka amizay nareo, miakara président aloha aloha. Aloha nareo malahatra kely. Mihevitra kely nareo atoriana. Aleo milahatra any tsika candidat. Zay. Zay. Aleo hilahatra. Aleo hilahatra ny candidat. Voilà. Aoka aloha mba mandalo tsisy anaovana interview. Mangina aloha e. Fanambarana. Ahoana zany ty? Fanambarana aloha mama. Fivondronan'ireo kandida milatsaka ho filoham-pirenena no manao fanambarana ho fiarovana ny fiandrianam-pirenena sy hamerenana indray ny tany tan-dalàna mba hisian'ny fifidianana madio, marina, tsy mitanila, manaja ny demokrasia ary eken'ny rehetra. Izahay kandida milatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena dia miombon-kevitra ary mitaky ny fanatanterahana ireto voalaza manaraka ireto. Voalohany, tsy manaiky ny filantsahan'ny kandida tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy hifaninana ho fidiana ho filoham-pirenena malagasy. Faharoa, mitaky ny fanovana ny firafitry ny ceni amin'izao endriny ankehitriny izao. Fahatelo, mitaky ny fametrahana cour électorale spéciale hitsara ny fifidianana. Fahaefatra, tsy manaiky ny governemanta ankehitriny hitantana ny raharaham-pirenena mandritra izao fanomanana ny fanatanterahana ny fifidianana izao. Mba hahafahana manatanteraka ireo dia hiroso amin'ny ezaka rehetra izahay mba hahatongavana amin'ny fifanarahana politika. Ny fanatanterahana ireo dia antoka mba hahafahana miroso amin'ny fifidianana milamina sy eken'ny rehetra. Noho izany, raha tsy misy fifanarahana afaka fotoana fohy dia manome fotoana antsika rehetra hery velona eto amin'ny firenena, vahoaka malagasy eny amin'ny kianjan'ny 13 mai manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao. Misaotra tompoko. Meka efa mandeha izy ho any amin'ny tomobile raha misy ny tomobile tsika. Ao. Mivoaka any zany fa zay nge ny mahatonga an'le mandeha aty. Former la chaîne. Former la chaîne, azafady tompo, azafady, azafady. Tena hoe azafady e.